Mandeha. Ah, efa mandeha. Soa ny manana ny tsara, fa mbola soa kokoa ny mahay mikolokolo sy mitandrina ny tsara ananana mba hateza. Dia mandeha amin'ity RN 44 ity izany dia hita hoe tena tsara e. Ankasitrahana ny nahavita ary irariana hahay hikojakoja kosa ny tolorana. Dia mba hateza ity olovan'ny taranaka aman-jafihafy ho nofinofy sy ho tantara sisa izany hoe niala Antananarivo amin'ny enina maraina ny alatsinainy miditra an'Andilana Toby ny talata amin'ny valo alina. Efa niaina an'izany izay taloha. Hamonjy concert amin'ny telo any Andilana Toby latsinainy dia efa niala miaraka amin'ny Matosy talata amin'ny valo alina dia nivadika bal parain'ny andro moa ilay izy. Ankehitriny izany nofinofy dia enga anie mba tena ho nofy tanteraka fa tohizana ny fikojakojana ho antsika rehetra rehetra mpandimby. Misaotra tompoko.